Azafady madame, aiza misy place fandesina tôbily, azafady e? Manahoana tompoko? Zay zao tsy misy parking fa afaka petrapetraka any amin'izay malaladalaka eny an-tokotany eny fotsiny. Tsisy place. Azafady akia, sao dia akia dia misy place eto miaraka tafiaraka izay? Eto zao tsisy latabatra mahazaka anareo indray miaraka fa raha ohatra afaka miandry kely nareo. Eo amin'ny atsasak'adiny eo. Anaovy jus naturel akia anankiefatra azafady a. Ao zao tsy misy jus naturel fa le gaz ireny. Nena ataovy anankiefatra. Tsisy coca fa limonade. Ataovy anankiefatra avy e. Dia mba ataovy glacé akia azafady a. Tsisy glacé o fa tsotra. Ataovy efatra akia. Tsy ampy anankiefatra tsony le ao. Fa misy toilette ve akia azafady za koa hiaraka amin-dry? Zay tsy manana WC fa mandoa ariary 100 ery en public. Deo. Tsisy toilette. Non ataoko lasopy. Tontonina ery. Tsy misy la monnaie iny. Lasopy zao tsy misy fa plat du jour no efa masaka. Ataovy misao ary. Misao kia atao. Misao mbola tsisy fa tena plat du jour ihany no efa masaka. Kie ato moa misy plat du jour masaka izany e. Ajala. Koa fa hinam-barotra aloha ny hihinan-tantrano. Tsy misy plat du jour ao anatin'ny menu anay fa ny laoka, henakisoa sy tsaramaso, tripes henakisoa dia saucisse anana. Ke ino ma ankabaka tsisy kisoa aminareo ato e? Za laoka choc be. Tsy misy kisoa fa paty tsy misy kisoa ny mpahandronay. Ke ino foana ma zany raha atao ato? Tsy aleo mody laody andeha hody. Karaha zay fa lasa aloha. Zay kia. Aleo araka izay aloha andeha aloha fa manaraka veloma. Ka le lasopinareo sy misao misy kisoa anareo ary efa karakarain'le mpahandronay eo. Sady aty amin'ilay tsy misy mandeha mody zany. Hôtel tsy misy. Tantara nosoratan'i Antso Beaumartin, novelomin'i Antso Beaumartin, Tiffany, Tanasina. Iza moa ny anaran'ilay anankiray iny? Tsy tadidiko. Nanatontosa, Fenosoa Rajeriarison. Fisaorana manokana, toerana nanaovana ny tournage.